Hitanareo tamin'ny resaka PDG Ravatomanga navy teto, koragna be amin'ny tanàna eto e. Nahafinaritra ndraiky e. Tena na-touché zaho. Io zany efa nitsapa ny tenin'ny président hoe fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Bonjour Majunga. Maraina ny andro. Vidéo faharoa. Nareo niany ambarako secret. Ambarako secret satria tsika ato amin'ny Facebook zay tsika mpinamana jiaby ny ato. Ataontsika moramora koa courant sao dia henon'ireo ambadika ary. Marina zaho sôvy. Raha marina zay mody sôvy fa efa nisy olona tokamo. Hoy zanako zay, mody zanaka adalaiko e! Ny ahy ndraiky zaho tsabaranareo olo aby e, secret-tsika zany. Za miary love, amoureux. Inona hampa amoureux zaho? Ambarako secret nareo. Mais avant, si vous avez aimé ma première vidéo, vous allez liker, partager, appuyer sur le bouton rose. Hitanareo tamin'ny resaka PDG Ravatomanga navy teto, koragna be amin'ny tanàna eto e. Nahafinaritra ndraiky e. Tena na-touché zaho. Io zany efa nitsapa ny tenin'ny président hoe fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Nampidin'ireo tamin'ny salle de réunion amizay zay tao. Za miditra eo, jereko ireo jiaby eo, ndraiky Nina Dadi. Zay efa miketrona, iny koa ny any e. Nampihavanina zegny zany raha ny marina. Ataontsika fohifohy boky fa tsy tara vidéo lava loatra. Nampihavanina zay nambaran'i Nina, tsy hangala selfie fa za koa ngô manao e. Tazaro. Imaginez-nareo manko paoziko amin'izany. Mpampitolona zay iny nangala selfie. Nampihavanina koa zay ndraiky Dadi sy ny karazany. Mifamela boko ny tena e. Ray aman-dreny tena ve avy ny tanàna mampihavana dia tena koa dongy. Honneur ho anakahy zany e. Hoe PDG mihitsy navy Majunga hampihavana anay. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Vita fampihavanana e. Za no tena mitadidy anao anie leroa tele-nao radio-nao leroa manome lenakahy foana. Tsisy an'izany koa izao gouverneur. Tsika izao hiaraka tambatra. Fampitantana antsika raha Majunga nambarana atatsika ataon'olo hoe Shinto. Any tsika nampinampianarina ny atao hoe komanioko. Tara dika komanioko io tsy haiko fa dadinay boko rehefa tezitra miteny aminay anazy hoe komanioko ty tsy haiko ata dikany raha omaly koa dadi namoaka terme kayamba io Shinto. Entre antsika Shinto io lamaody amizao. Le hitanareo lehilahy manambady lehilahy reny misomatay. Antsambarahoana. Zay nambaran'i Dadi zany. Marina ny fankatiavana tsy izy atsika hiaraka manomboka izao ary dia tsika mahabiby izao atatsika ataon'olo Shinto tsy manino fa mahafinaritra leroa. Tena tsapako zany tena hoe tsika iny very fotoana. Very fotoana zany amle le adiady lava le tsy fifankazahoana. Ka eo zany nahatsapako hoe miova mihitsy rehefa hoe samy mifankatia olo jiaby, rehefa hoe tsisy fiatsaram-belatsihy. Zokinakahy! Tsy haiko nareo na efa nahatsapa an'izany hoe karakory ma rehefa amoureux zany, rehefa miverina mifankatia sy ny karazany. Ndray lazaiko amintsika hoe mbola secret raha ty e! Leo antsika manano mariage. Fitiavako anao ataoko sonia. Après rehefa milamina moa izay zany dia lasa mivadika place-ko iny lasa milahatra amin'ireo ary. Dia misy koa avy eo zany fampihavanana Dadi ndraiky Abdala satria amin'ilay fitenin'ny président hoe tsika olo raiky mandrobaka rà le tsika hoe tsika sary manata antoko samy ho lasako candidat jiaby. Fa za miteny aminareo rehefa nifandray Dadi sy Abdala iny nifamela samy mifamoraka alahelony samy latsaka ranomaso. Emotion tanaty salle tao. Tena mampihetsi-po, mampihetsi-po. Mampihetsi-po le raha satria misy olo zany an, olo tena mifankatia mafy, tena mifankatia fa zavatra kely fotsiny mandrobaka le fifankatiavandreo. Tsisy mifamela, samy mitazona position. Rehefa misy ny occasion amizay amoahana an'iny anatin'ny fo, vao mainka tena mafy orina ilay fifankatiavana. Zavatra hitantsika amizay zany an, tena magique be zany le zavatra nataon'ny PDG Ravatomanga amin'ny maha SADC azy an. 2 jours izy vita nampilamina ny disadisa rehetra rehetra teto Majunga. Indrindra moa zany amizay samy ao anatin'ny antoko. Mety efa henonenonareo tsara angamba ny vaovao fa omaly izao dia tonga teto amintsika Premier ministre ary mbola eto izy amin'izao fotoana. Mandamina ny resaka Jirama, mandamina ny resaka problème ny sambo Comores Majunga. Fa io izany dia efa tsapaina hoe raha mifankatia tokoa izany izay reto an, tena mazoto ny ray aman-drenintsika ireo mitondra zava-tsoa ho antsika, mitondra an'ilay fampandrosoana. Very fotoana antsika Majunga. Izay ilay mahatonga hoe le 11 izany hanao mariage. Fa izy ity ndraiky ilay mariage ohatran'ny taloha kaiamba foana e. Mivady atolotra. Mbola tsy hain'ny tena aby hoe karakory izy io ao, malandy, mainty, mahia, matavy. Fa izay atolotra ny ray aman-dreninao tsy maintsy vadinao. Izahay tsy miteny aminareo hoe ah, I love you Nina, I love you Daddy, dia hoe ah, mety Daddy na mety Nina ve namenareo anakahy ho vadiko eo? Mbo tsy haiko, ray aman-dreniko ndreo mahay azy, ray aman-dreniko nareo vahoaka. Gidrogadro tsy haiko maninona fitenintsika izay. Na ianareo izany. Rehefa hitanareo za milala avy eto aoriana, Mokhtar I love you, je t'aime Majunga. Bisous. Bonjour Majunga, salama antsika jiaby. Araka ny zavatra efa hitantsika zao ohatra any amin'ny village fa manomana an'le mariage reo ao. Fa misy chœur be da be ao araka ny teniko tamin'ny vidéo omaly. Nareo ray aman-dreniko no hanolotra an'izany hoe le vady atolotra niresahantsika omaly iny. Fa mialohan'izay zany ahafahanareo hoe, za moa niteny hoe mbola tsy haiko izy io na ho malandy na ho mainty na ho lava na fohy, nareo vahoaka no tompon'ny safidy nareo ny ray aman-dreniko a, hanolotra an'izay vady atolotra zay, vady izy io satria anie tsy afenina amintsika fa na tiana na tsy tiana ny gouverneur napetraka amin'ny président hitantana ny fampandrosoana ny faritra, tsy vitan'ny gouverneur io zay fa tsy maintsy miaraka amin'ireo mpitantana ny tanàna. Izay mahatonga ny resaka hoe fivadihana le raha. De ameko formule magique nareo. Sopapa fa tsika mieritreritra hoe ahoana no tena tsara misafidy an'le raha satria manahirana izy io. Rehefa mijerijery an'le olo manano propagande tsika de be da be zany aloha no manaratsy namana. Reo tsy mahavita an'zany reo mahavita, zay mahavita reo tsy mahavita. Amiko aloha zany stratège reny. Raha ohatra ka tena hoe visionnaire ary manana tanjona dia tokony le zavatra tianao atao no alefa aloha. Aza manaratsy namana fa le vahoaka anie mandinika e. Ary tsika matetika olon'ny fo tsika. Le olo torahantsika vato, le olo halantsika iny matetika no lasa tian'olona. Ka voalohany zany conseil aza manaratsy olona. Faharoa manarak'izay rehefa miresaka le olona dia milaza hoe hitanareo tanànantsika zao maloto, firy taona canal tsy vita, Firy taona karaha zao ô re olona za aloha zany zavatra fantatro a, ny mpitondra rehetra rehetra rehefa hanao politika raha ny faniriany raha azo natao hoe natao marbre daholo ny arabentsika, natao zavatra tsara tarehy daholo, raha afaka nanao an'izany ange za mino na mpitondra any fanjakana io na mpanohitra mino aho fa zany daholo ny nofinofiny matoa izy nirotsaka nanao politika. Fa kosa rehefa mino an'le olona tsika dia ohatran'ny hoe ah manome tsiny an'le teo aloha, ah sahala amin'izao. Fa le izy anie le olona tsy vitan'ny vava e! Azonareo? Ka io no lazako amintsika hoe rehefa le olona zany tonga dia miteny amintsika hoe raha zay ny eo ah dia ho ataonay mampilatra ny lalana, ho ataonay mampilatra an'izao. Fa question primordiale izay nahazo antsika tamin'ny 2015, 2015 anie candidat mpanohitra ny tenako no nofidin'i Majunga e, tgv, mpitondra HVM no teo. Fa rehefa nanao propagandy Mokhtar dia nilaza hoe ny fanatsarana ny fitantanam-bola no atao aloha. Tsy nanao promesse hafa hoe hanamboatra an'izao, non. Fanenjehana an'ireo mpangalatra volan'ny commune aloha. Pourquoi? Satria ny vola no maragaraka ny fiteny a. Ka n'inon'inona promesse ataoko hoe ataoko an'izao ny tanora, ataoko. Ny raha tsisy ny vola anaovanao an'izany moa inona no tanteraka eo? Ho vita ny mandat-nao dia omezan'olona fotsiny eo anao. Ka eo zany isarika amintsika hoe raha fa le olona no manao propagande ka manao promesse hanao an'izao hanao indrindra indrindra ka raha mpanohitra ianao an dia za aloha dia efa miteny kosa e sao dia mamita-bahoaka satria 2015 hoy za lany ahako amin'ny antoko mpanohatra. Dia nanao effort anie ny antsika e. Fitantanam-bola aloha no natsaraina. Majunga ny première ville mampiasa ny MVola ary mbola tokana eran'i Madagasikara. Hiarovana ny volan'ny commune izany. Dia ireny ny vokany hitantsika. Na dia mpanohitra ary tsika na anaty fitondrana, nahavita zavatra satria natao priorité aloha ny fitantanam-bola. Rehefa manam-bola mahavita zavatra ianao. Fa kosa raha ianao kosa miteny mbola ianao raha mpanohitra, avy aiza ny raha tsy priorité-nao ny fampidiram-bola, aiza ny vola anaovanao an'ilay promesse hamitana vahoaka? Ianao tsy miaraka amin'ny fanjakana. Logique simple ilay izy ry ray aman-dreniko vahoaka aty ao. Ka eo izany no mahatonga miteny hoe kely sisa ilay fotoana nanaovana mariage a, tsy hitako hoe izay ho atolotra anareo ho vadin'i Mokhtar amin'izany fampandrosoana an'i Majungaza, fa izay izany aloha ilay formule magique hoe raha promesse no ataony aloha hanao an'izao aho, hanao an'izao aho, raha miaraka amin'ny fanjakana izy angamba hoy izy a, ilay fanjakana no mety hanohana azy a, dia mety ho vita ilay izy. Fa raha mpanohitra ianao no milaza hoe hanao an'izao, hanao an'izao, nefa ianao tsy miteny akory hoe priorité-nao ny fampidiram-bola. Zay problème ny commune eran'i Madagascar, le 1600 commune io, io mino fa ny habetsahan'ireo sahirana amin'ny fandoavan-karama isam-bolana. Ka inona ahafahanareo hanamboatra an'izany promesse rehetra rehetra zany na vola ara tsy miditra. Ka zay zany ry havako, tsotra hoa le ahafahana manavaka ny tokony hisy ny izy a, raha ny momba ny fanjakana izy a, matoa izy manao promesse mety ny fanjakana miteny hoe raha lany aho de ampianay ianao hanao an'izao. Fa raha mpanohitra ianao no manao promesse, ny commune ara sahirana tsy fampidiram-bola. Tsy anatin'ny propagande ianao, tsy manao promesse akory hoe ny fampidiram-bola no atao priorité. Mamita-bahoaka re olona. Zavatra niainantsika teto Majunga zany an, ny zavatra zavaiko eto, zavatra niainantsika ary tena nahitantsika fahombiazana, zay no mahatonga hoe le exemple lazaiko eto tsy resaka exemple fotsiny fa kosa hozy aho mba amenareo vady tsara zao, vady afaka miara-miasa amiko, vady afaka hiaraka hitady vola amiko hampampandrosoana ny tokantranontsika. Ka any re olona, miandry tsika zany e, miandry tsika fa zay ngamba ny fanazavana tsotra le izy fa fahitako azy raha dinihanareo tsara ary valable ho an'i Madagasikara iray manontolo zany re olona. Aza fitahana tsika fa sarotra hoy zay zany raha tsy priorité nao ny fampidiram-bola nefa anao milaza anao zao, indrindra raha tsy miaraka amin'ny fanjakana anao dia inona ny vola ho ataonao, inona ny fampandrosoana ho ataonao. Misaotra tompoko. Mankasitraka.